besoin d'infos, un CIV Radio. Plasitin vavy ny fotoana nivavao maraina eto amin'ny radio antsiva rosona vetrany ireo alohateny ny faran'ny volana oktobra satony misy indray ny famatsiana solika mahery ny impultaprisa litatra tonga teto Madagasikara ho ny talet general ny OMH iroso amin'ny fanesorana ireo tsikafina eny amin'ny maremasay sy fanadiovana ny farihina nosikosy ny onivin'ny apipa ho fiatrehana ny fotoam-pahavaratra mihinana lomotra misy pozina na mikroalga ireo trondron-dranomasina rehefa mafana tahaka izao mitarika fanampizinana ara-tsakafo ny fifananana izany hoy ny ministry ny jon fa tapaka nanomboka ny 4 novambra teo kosa ny fifamoivozana eo amin'ny tetezana ambotrimanjaka miazo ny lalam-pirenena fahefatra eo andranotapahana noho ny asa fanamboarana ny lalana voarabidy mampitoy ny ambotrimanjaka sy ivato Alakamisy fahafolo ny volana novambra taona 2024 miaraba tompo klasy tombovavy ary manasanao ampanajana anaraka ny vaovao maraina eto amin'ny radio antsiva tojorandriarimalala no miaraka amintsika tsy amin'ny lafiny ara-teknika fa aliajanyany kosa no eto amin'ny fanolorana ny vaovao mandidina ny famatsiana solika izany no anomboantsika ny fotoana ny farany volana oktobra lasa teo no nisy indray ny famatsiana solika mahery ny 5 tapitrisa litatra tonga teto madagasikara raha nambara ny talet general ny OMH na ny ofisy malagasy misana ny akoranafo tsy misy ny olana araka ny famatsiana solika satria efa miroso ny fanaovana ny chargement ireo sambo mpamatsolika avy any arab golf amin'ny herinandro avy io ka iverina ho tonga indray izany ny farany volana novambra izao mitoatra ihany koa ny fitsiriana ny kalitaon'ny solika ataon'ny OMH arando zao ohatra ny fanazavana entin'andriamatoa olivier jean batista talet general ny OMH Sambolana zao vao tonga tamin'ny fin oktobra teo nanao ny déchargement teo donc tsy misy olana indrindra mandrakariva ihany zany ny famatsiana ny firenena fa matetika aniny sambo tonga eo vao manodidina ny 60 million hatrany amin'ny 60 million de litre ny miditra izay ny anina ndrandray mihoatra n'izany ndrandray manakaiky ny 80 million de litre ohatra n'izany ny sambo dia iny tonga misy tonga foana isambolana zany isaky ny farany teo zao tamin'ny fin oktobra teo notonga amin'ny fin novambra indray zao ny manaraka amin'ny principe mbola tsy aty moa ny daty précise satria tsika zao androany mbola alobe a satria matetika eo amin'ny eo amin'ny entre manodidididina ny 10 jours à 12 jours eo ny temps de navigation avy any amin'ilay toerana ialany makaty satria efa nazavakaombenombeny fa tsika ny firenena zany ireo 4 opérateurs manao importation avy any amin'ny région arab golf donc ny temps de navigation ohatraohatr'izay ka tsika miteny zao mbola tsy nycharge akory ilay sambo manaraka fa mety efa tsy hoela mety amin'ny herinandro manaoka micharge fa tonga aty amin'ny faravolana ny fanapartahany eto anatiny indray moa efa fantatrareo ihany ny camion citerne mandeha ireo lalana mandeha retourna any amin'ilay dépo intérieur le sambo kely le mitondra makany amin'ny dépôt côtier zany mitohy foana ihany keo le sambo anakiroan'ny logistique pétrolière na ILPSA donc tsy misy olana aloha amin'izao fotoana izao zany resaka famatsiana solika amin'ny firenena fa mirindra soamantsara tsy misy problème miodina tsara taona ny dépôt pétrolière eto station service keo mandeha tsara taona ihany ny contrôle qualité mitohy ihany ny équipe anay misy mandeha any amin'ny terrain foana tsy misy ihanina amin'ny fiverifiena après an'ireny action BDB efa natao ireny zay mbola mitohy moa zany ny sasany any amin'ny tribunal sasany efa any amin'ny procureur any amin'ny gendarmerie ho an'ilay olona mpanao ratsy le mamisavy gasy ohatra azy satria averiko foana fa ny contrôle qualité tsy misy sambo afaka mampiditra solika eto raha tsy misy contrôle qualité ery amin'ny débarquement any Tomasa ary manaraka norme tsara foana ny solika miditra fa ato anatiny misy olona ratsy saigny mamisavy ny malagasy mitovy aminy dia zay mahatonga an'irenyle frelatage ireny fa zay misurveille foana tsy voateo re manao communication foana zay fa misurveille en permanence zay satria manana équipe an'ingénieur misy labo dia mandeha any amin'ny terrain mijery manao contrôle inopiné na manao contrôle après réclamation ohatran'izany tsy maintsy misy ny paikady apetraky ny OMH momba ny fitsiriana atao raha ny fana mpanazavana tsy hoe olana iny fa le tany le nisy olona tratra tamin'ilay fanaovana an'le firelatagena produit fa reny moa efa nipelatanan'ny gendarmerie any fitsarana dia manaraka ny aspect juridika fotsiny tsika fa tsy nisy hoe olana na famatsiny iny akory satria ny camion mandeha foana fa le Tomasina miakatra aty hitanareo isan'andro eny amin'iny rndeny sy ny train ny matarel sy ny namana donc tsy misy olana mihitsy zany ny resaka famatsiana aloha fa iny opération atao zay nanenjehana an'la olona mpanao ratsy zany le mpamisavy ny malagasy mitovy aminy ka angama taorinan'ireny mety mile olona mety misy hafa ny fa mety mipirina izy aloha satria hitany zany fa manaraka akaiky ny OMH miaraka amin'ny gendarmerie
dia fa io tsy mantsy io ny ady permana io tsy vitany indre mandeha io fa tsy fantatsika koa izy mbola hafa any ambadimbadika any fa izay manao kontrôly no mpileva tsy voatery tenenina hoe ary izy manao kontrôly na ariva manjary fantatry le mpanao ratsy melo hoe aiza izy nandeha isavy fa hitatsika medalany io foana ihany satria fantatrareo fa nisy tratra tany amin'ny RNC nisy tratra koa tany amin'ny toerana hafa fa izay nanaovako hoe tsy voatery ho tenenina koa ny stratezia fa manjary fantatra ny mpanao ratsy fa rehefa misy resultat miaraka amin'ny gendarmerie dia hitatsika ireny foana ihany ny fandeha. Fa niatrika tombana teo anivan'ireo filankevi-pitantanana ny orinasa JIRAMA sy ny ministry ny angovo sy ny akorana avokoa ireo talesy tompona andraikitra ambony eo anivon'ny orinasa JIRAMA. Antony moa ny fanombanana ara-pahaizana tsy maintsy atao ahafahana miantoka ny vina sy ny fanambina petraka fanarenana ihany koa ny orinasa JIRAMA araka ny nambarany ministry ny angovo sy ny akorana avo Andriamatoa Andry Ramarson. Tsy maintsy hisy ny fanatsarana ny fiaramiasa amin'ireo izay tsy mahafapo sy tsy mifanentana amin'ny asa araka ny fanambarana. Misy ny manohy, misy ny koa anaovana fanadidia manokana ho iatrany ny ministra. Tafiditra anatin'ny fanarenana ny orinasa moa izao hetsika tao izao ary ny JIRAMA miarina ny tanjona. Ho fantatra amin'ny 20 ny volana novambra izao ny valan'ny fanombanana sy ny zava-bitan'ireo mpitantana ambony eo anivon'ity orinasa JIRAMA ity araka ny fanjavana sy ny fampitam-baovao avy amin'ny ministry ny angovo sy ny akoranafo. Fa maherin'ny 20 kosa ireo mpandray anjara amin'ny fampiratiana momba ny angovo sy ny akoranafo mba hahafahana mampafantatra hanety sehatrety fa azotrandrahana tsara eto Madagasikara. Hahafahan'ireo mpisehatra ihany koa mametraka ny fahaizamanao sy manatsara izany. Maro ihany koa ireo fanontaniana avy amin'ny sehatra tsy miankina ho an'ny governemanta momba ny fametrahana ny tontolo ny angovo azavaozina sy ny famatsiana herinaratra ihany koa. Nisy moa ny hetsika fampiratiana andihan'ny voalohany no karakaraina ho fampafantarana izay angovo azavaozina sy ny akoranafo ny herinaratra eto Madagasikara ihany koa. Andriamatoa Sitraka tompona andraikitra mikarakara ny hetsika no miresaka momba izay. Andihan'ny voalohany amin'ny salon de l'électricité des énergies renouvelables et des hydrocarbures. Misy ity moa zany a arak'izay secteur voatonga izay dia natao manokana ho an'ireo matianina amin'ireo sehatra ireo ahatra roa andro ny hetsika. Isy ny donko namany hoe faritra fampiratiana amin'ity hetsika ity a eo ihany koa ilay rencontre entre sampandrara B2B moa zany ny tiako lazana azy, eo ihany koa ny B2G business to gouvernement dia iantsoana ireo mpisehatra eo amin'ny nivon'ity sehatra ity zany rehetrarehetra tonga hitsidika n'ity hetsika ity. Eo ihany koa nareo izay mandalana fanaovana trano anaty construction na ohatra izany anatin'ilay izy mila andreo professionnelna électricité sy énergie renouvelable io ireo a ary ny akoranafo ireo dia ao anatin'izay izay ny antony mpisin'ny hetsika. Matetika zany maro reo fantaniana mahavaty amin'ny secteur privé mankany amin'ny mety fanany gouvernement anatin'ilay izy sy atra anankiray ty zavatra ity a afahandryzareo manontany andreo fantaniana manitikitika rehetra mety ho ilaindryzareo anatin'izay zavatra zay. Ny olana angambany a tsy dia hoe misy loatra fa eo amin'ilay hoe visibilité angamba ny tiako apetraka. Somary secteur important ty secteur ray ty a nefa somary takona dia izay angambany ny tena hoe olana be ao anatin'ilay izy. Eo amin'ny 20 mahery ohatra zareo mpandrayanjareo a misy trano eva amin'ny 30 e mety a ataoko angamba zay mpisehatra professionnel misehatra io dia natsona taolo anatin'ilay izy. Lafimovao hafa kosa nitondra fanazavana ny teo anivon'ny ministera ny asa vaventy fa noho ny asa fanamboarana ny lalana voarapida mampitoy ny ary malagasy Ambotrimanjaka sy Ivato dia tapaka ny fifamoivozana manomboka mitetezana Ambotrimanjaka miazo ny lalam-pirenena fahefatra eo andranotapahana. Izany moa dia nanomboka ny fahefatra ny volana novambra lasa teo. Hamafisina fa izy kosa ny fandaminana ny eny an-toerana momba ny fampiasana ireo lalana rokajy Route de la Francophonie sy ny lalana mampitoy ny tetezana vaovao manapaka ny RN58A ka hatramin'ny fihaonan-dalana avy amin'ny ara malagasy. Ny zava-misy teny an-toerana moa Fakomaly Ariva dia nisy ny lozam-pifamoivozana noho n'izay lalana nalama izay fiara-misa sivy sy moto iray no niaraka nanao izay lozam-pifamoivozana izay teny amin'ny lalam-baovao mampitoy ny sampanana Ambotrimanjaka sy Andranotapahana izay noho ny lalana malama ka nanao izay lozam-pifamoivozana izay. Fa iro
mifanohoso amin'ny fanesorana ireo tsikafina eny amin'ny maremasay sy ny fanadiovana ny farina nosy kosa ny anivon'ny apipa raha nambara ny talet generaliny ho fiatrehana ny fotoam-pahavaratra efa nisy ny fanadiovana natao tamin'nyireo alakandrano fivoandrano eto Antananarivo ankoatr'izay hanomboka ihany koa ny asa fanidiana ireo digy nisy fahavakisana noho ny fandalovan'ny rivotoza andriamatoa Rafidy Manantso tojo andritiana talet generaliny apipa no miresaka momba izay Fiatrehana ny fotoam-pahavaratra efa nanomboka tamin'ny volana ora ho an'ny apipa efa navita izany izao tsika satria raha hitanareo teny amin'ny réseaux sociaux terehetra teny a tena feno fako ireny kanala lehibe izay manary rano ireny dia efa nisy ny fanadiovana an'ireny a izay nanetsehana olona dimanjato nandritry ny roa volana nanadiovana ny kanala andretany a sy ny kanala izay mampiditrano any amin'ny atao hoe kanala GR moa izany a ny eto Antananarivo mampiditra Betsimitatitra dia efa vita izany ireo asa ireo izao efa madio tsara daholy saingy izay nitondrana fanentanana ho antsika mponina rehetra eto amin'ny faritra Antananarivo ny mba tsy hanarintsika fako intsony eny anaty kanala satria sady lafo a no mandany fotoana ny manao anazy ary indrindraindrindra mampiakatra ny rano amin'ny fotoam-pahavaratra amin'izao fotoana izao a dia isindray miasa mbola zay ho atomboka anadiovana ny maremasay izany hoe anasorana ny tsikafona rehetra ny maremasay a hitantsika koa lakanosy fa efa manomboka misy zavatra ihany a dia ho diovina ihany koa io a hiatrehantsika ny orana arak'izany a amin'ny volana desambra dia efa madio daholo a ny lakandranontsika rehetra izay lehibe karakarain'ny apipa eto Antananarivo azona miatrika ny orana manarak'izay a nisy digana kenina vaky a tamin'ny fotoana ny batsiraisiana teo iny a dia anomboka tsy hoela alohan'ny faranitry volanty koa miaraka ministera ny aménagement du territoire de service foncier miasa fanidinan'ireo a digana kenina vaky ireo ao anatin'izay indrindra no mahatonga anay a anomboka ny asa fanadiovana ny maremasay satria ao ny fitobiny rano voalohany amin'ny faritra iny dia mila diovintsika izany asorona daholo ireo tsikafon'ireo a satria ireo a maka toerana sy batoerana mba azony maremasay mahazo rano ary ny kanala izay mampiditra rano sy mamoaka rano eo izay mirefa eo amin'ny ray kilometatra sasany eo a dia ho diovina tanteraka anampy amin'ny famoahandrano isoroana ny fiakaran'ny rano amin'ny ireo faritra iva kosa ny fisian'ny station de pompage rano amin'ny fanampanazavana le station de pompage io izany talohan'ny 2017 izy io a efa tsy miasa intsony efa motopompe fotsiny nampiasaina tao a dia tsy navita ny evacuea afa-tsy tena rano kely dia taty amin'ny 2019 rehefa vita ny etude niaraka tamin'ny PIA dia teo izany nanomboka hoe aloha ataony rénovation zany hoe fanavaozana tanteraka mihitsy amin'izao izany izy a vita pompe telo lehibe no mipetraka ao a izay mahavita 800 mètre cube à l'heure isaky ny pompe izany hoe 2400 mètre cube à l'heure par heure izany dikan'izay a raha hitantsika zao fa tamin'ny orana farany teo tamin'ny herinandro ambony raha nisy rano a dia tsy naharitra adindroa akory ny rano tamin'ny faritra iny a dia efa afaka izay izany tombontsonga ezabe azotsika amin'la fanananan'io station de pompage ny faritra iva mahazo tombontsoa satria io izany no hitantsika teo fa misy station de pompage a anakidimy no namboarina dia io station de pompage io mifandray amin'ny station de refoulement any eny a ambodrisotra sy aty amin'ny côté any Mahamasina dia ireo izany a no mandefa rano a makaty amin'ny station de pompage 67 hectare io a dia mamoaka anazy ko any ko izany hoe raha jerentsika ny toerana mahazo izany a 67 hectara isotra dia miparitry Mahamasina miparty aty amin'ny kanala andretany lafina vao hafa kosa fotoana mampisy mampirongatra an'ireo aretina azy avy amin'ny fanompozinana ara-tsakafo noho ny fihinanan'ireo azandrano andranomasina misy pozina na ny kam amin'izao vanimpoana ny mahamaina ny andro izao raha nambara ny minisitry ny jony sy ny toekarena manga fotoana mahatonga an'ireo atrondro hihinana ny microalga na ny lomotra misy pozina any anaty ranomasina izao mitomby ihany koa ireo atrondro mihinana ny lomotra misy pozina noho ny fiovany toetry ny andro misy mihitsy azy ireo atrondro tsy mpihinana izany teo aloha no lasa mihinana izany andriamatoa mahatanty bobert ministry ny jony sy ny toekarena manga no miresaka momba izay
Efa manomboka amin'ny hafanana ny andro dia efa fantatsika fa rehefa ao anatin'izay fotoana ny mampafana ny andro izay dia misy ilay aretina izay aretina azontsika amin'ny fanampirizinana ara-tsakafo aorian'ny fisakafoanana ireo hazandrano andranomasina izay misy poizina ny ao anatiny ao izay fantatra ihany koa amin'ilay antsoina hoe ICAM na ilay intoxication par consommation d'animaux marins na koa hoe fanampoizinana ara-tsakafo aorian'ny fisakafoanana ireo hazandrano anaty ranomasina betsaka ireo biby sy ireo zava-maniry izay miaina sy mivelona ao anatin'izany ranomasina zany. Tafiditra ao anatin'izany a ireo microalga antsointsika hoe lomotra izay farany anisan'ny madinika izay tsy hita maso akory. Misy amin'ireo lomotra ireo zany a no misy fanampoizinana izay miaraka aminy. Dia izany lomotra zany a dia ho an'ireo biby madinika ihany koa mba hahafahan'ilay biby madinika zany a manampy an'ilay activité digestive izay ataony na hahafahany zany a miaro tena ao anatin'ilay roa voahary misy azy ireo zany. Rehefa tonga ny fotoana hafanana ohatran'izao a manomboka efa hitantsika eto Madagasikara zao a dia miamitombo ilay activité photosynthétique rehetrarehetra miabetsaka arak'izany a ireo microalga toxika zay hoanin'ireo a biby madinika izay a ao anatin'ireo a roa voahary andranomasina. Ilay biby madinika nefa dia hoanin'ireo a trondro madinika ihany koa dia iny biby madinika iny a iny trondro madinika iny a dia misy ihany koa ny biby antonontonona na ilay trondro antonontonona izay mihinana azy. De ilay trondro antonontonony a ilay biby antonontonony a dia misy ny biby lehibe na trondro lehibe izay mihinana azy. De ilay trondro lehibe sy ilay biby lehibe ihany koa dia misy ihany koa ny biby tena farany ngeza be sy trondro izay tena ngeza be ihany koa izay mihinana azy. Dia itsika olombelona dia mihinana an'ireo trondro rehetrarehetra ireo na izy ilay farany madinika na izy ilay madinika na ilay antonontonona na ilay antonony na lengeza indrindra fa ilay farany ngeza dia samy afaka hoanin'ny olombelona avokoa zany a ao anatin'izany. Miteraka fanampizinana ara-tsakafo ny fihinanana andreo hazandrano izay mitarika fahafatesana toy ny tranganiseo tany Morombe ho hetrany ny fanampana zavana njava-misa nefa dia arakaraka n'ilay iakarana amin'ilay chaîne alimentaire no mampiakatra n'ilay tahan'ilay fanampoizinana amin'ilay biby zany satria tavela concentré ao anatin'ireo matiera viscérale rehetrarehetra ao anatin'ilay biby zany a ireo toxine rehetrarehetra reo zany. Ny eto Madagasikara ny amin'ny ankapobeny dia misy karazany biby maromaro no ahitana an'izany. Misy ireo karazana trondro zay a madinika le petit poisson pélagique, misy ireo karazana trondro zay a antonontonony, misy ihany koa ireo a antsointsika hoe tortue marine na ireo afana izay a anaty rano, dia misy ihany koa ireo antsantsy na akio na requin ao anatin'izany zany. Tsara marintsika nefa zany a fa ireo a biby ireo a dia tsy ary ho hay manam-pahaizana avokoa satria misy ilay fiovan'ny toetr'andro amin'izao fotoana izao mampisy an'ilay fiovana régime alimentaire indraindray. De rehefa miova ilay régime alimentaire indraindray noho ilay fiovan'ny toetr'andro mahatonga ny trondro sasantsasany a lasa iova ny zavatra hoanin'izany a ao anatin'izany. De izay mahatonga ny hoe misy karazana trondro izay tsy tao anatin'ireo listan'ireo espèce toxique hatramin'izay a fa amin'izao fotoana izao izy lasa tafiditra ao anatin'izany. Tafiditra ao anatin'izany ohatra ny amibidy izay a fantatra fa anisan'ny nampahafaty olona tao Morombe tamin'izany fihinanana an'izany a trondro ambily zany. Fa iarantsindry ny harena andranomasina sy ny morotsiraka eto Madagasikara ny fitrandrahana tsy ara-dalàna izany no tena miteraka olana lasa antom-piveloman'ny olona maro ny mantsy ny harena andranomasina sy ny morotsiraka atahorana ny tsisy intsony raha toa ka tsy misy ny fitantanana izany. I Madagasikara dia efa manana politika amin'ny resaka fitantanana ny harena andranomasina sy ny morotsiraka. Nisy moa ny atrikasa fananganana tambazotra mpitantana ny harena andranomasina aty amin'ny faritra atsimo andrefa ny ranomasimbe indiana no karakarainy ny tambazotra miary. Andria Salama ty anome tompanandraikitry ny adisisika sy fitantanana harena andranomasina sy morotsiraka ao amin'ny tambazotra miary no miresaka toy izao teo amin'ny fandraisam-peo ny haingo malala Natalia.
Fantatsika fa ny harena morotsiraka sy andranomasina dia antom-piveloman'ny olona maromaro eto amin'ny indrindra ireo mponina any amin'ny faritra manamorona morotsiraka. Ka raha ohatra ka tsy tantanitsika araka ny tokony ho izy ny harena nanantsika izay ao anaty ranomasina izay miantoka ny mpiveloman'ny olona dia mety anahirana ny tsy fisian'izay intsony ho an'ny taranaka faramandinika. Eto Madagasikara izany aloha anankiray voalohany dia misy politika mpanjakana mametraka izay an'izay fitantanana maharitra ny harena andranomasina sy morotsiraka izay. Dia arak'izay indrindra dia efa be dia be ireo mpisehatra isan'izany ny ONG rehetra mpikambana ao anatin'ny tambazotra miary miara-miasa ny fokon'olona iny fotony amin'ny fitantanana an'ireny harena ireny. Dia raha eto Madagasikara manokana izany dia efa misy ireo ezaka ataon'ny vondron'olona iny fotony amin'izany fitantanana izay fa kanefa kosa mbola mipetraka ihany koa ireo tsindry sy ireo ataontsika hoe menasa miatra amin'ireny harena morotsiraka sy andranomasina ireny indrindraindrindra vokatra ilay fitrandrahana diso tafahoatra izay tsy mbola manaraka ny fenitry ny fitrandrahana maharitra an'ilay harena. Ao anatin'ny tambazotra miary ny tetika Savarona izay toana ny antokon-draharaha frantsay misana ny fampandrosoana vola folo tapitrisa euro. Ny tetika dia manana tanjona ampianany tsindry izay mampiana ny harena andranomasina. Ivoaka aoriana anatrika ny paikady iraisana aty amin'ny ranomasimbe indiana toy ny fanazavana. Tetika Savarona dia hoetatsifatsinny AFD Agence Française pour le Développement vola izy io dia hoentin'ny expertise France eto Madagasikara. De ny tanjona anankiray lehibe ao anatin'ilay izy dia hoe mampihena n'izay tsindry sy fihenany ny harena andranomasina sy morotserak'izay. Ny fomba fiasa an'ry zareo zany dia manangana ny ataontsika hoe tambazotra izay ivondronany ireo mpitantana ny harena morotseraka sy andranomasina aty amin'ny faritra tsimony ihany, izany hoe Madagasikara, Maurice, Seychelles, atsimo andrefa ny ranomasimbe indiana. Dia io tambazotra io zany no mametraka paikady maharitra ho any ny fomba fitantanana sy fitrandrahana an'ilay harena andranomasina sy morotsiraka. Ny aorinana ity atokasandroany ity izany dia tokony hivoaka eo ny paikady entina mampivondrona aloha andro mpisehatra rehetra aty amin'ny faritra tsimo ny ranomasimbe indiana. Ny faharoa entina mamoaka ihany koa andreo asa maika hozyntsika na hozyntsika hoe priorité fa ny tetika asa misehatra araka ny tokony ho izy manoloana an'izay fitantanana ny harena sy ranomasina miaraka amin'ny vahoaka iny fotsiny sy ny mpiara-miombona antoka izay. Ireo miara indray dia tambazotrany malagasy ny tantana izay ivondronany ireo mpitantana harena morotsiraka sy ranomasina eto Madagasikara na ny LMMA hozy izy tsika sy ireo mpanohana na hoesika hoe ONG mitantana an'ireny arendreny miaraka amin'ilay fokon'olona iny fotony. Dia izay vaovao izay ihany koa tompoko lasy tonga vavy ny antsika mamarina ny fampahalalam-baovao maraina teto amin'ny radio Antsivo. Tsivina vetivety aminao ireo vaovao nisongadina ny farany volana oktobra lasa teo no nisy indray ny famatsiana solika mahery ny 80 tapitrisa litatra tonga teto Madagasikara ho ny talet jeneraly ny OMH. Iroso amin'ny fanesorana ireo tsikafina eny Marimasay sy fanadiovana ny farany nosy kosa ny eo anivon'ny Apipa ho fiatrehana ny fotoam-pahavaratra. Ny antsika tantanata ny fampahalalam-baovao ihany koa fa mihinana lomotra misy pozina na ny mikroalga ireo trondro andranomasina rehefa mafana tahaka izao mitarika fanampiziniana ara-tsakafo ny fihinana izany hoy ny ministra Njony sy ny toekarena Manga. Tapaka nanomboka ny 4 novambra teo kosa ny fifamoivozana eo amin'ny hatetezana Ambotrimanjaka miazo ny lalam-pirenena fahefatra eo andranotapahana no ny asa fanamboarana moa ny lalana voarapidy mampitohy any Ambotrimanjaka sy Ivato. Mankasitraka anao ary tompo lasy tongo vavy nahatra ny anatra amin'ny farany vaovao maraina teto amin'ny radio Antsivo. Ankasitrana koa ny teknisiana Tozo Randriarimalala kirakira ny lafiny ara-teknika falaziana no teto amin'ny fanolorana azadonoina amin'ny valorany namana mpanao gazety mbola avy eto ihany hitatitra ny akondro gazety nivoaka tamin'ity androany ity.